Tsy manava-pinoana ny fananam-pahasalamana sy ny fitokisantena. Miaro sy manampy ireo mahatoky azy ny zanahary tsirairay noho ny mponina maneran-tany. Noho ireo anton'ireo no hijoron-dramatoa Hery Fanahy mpitsabo amin'ny fomba nentim-paharazana eny Etosy. Mitsabo amin'ny alalan'ny zava-maniry sy ny rano ary ny fifantohan-tsaina ny tenany. Miara-miasa amin'ireo fanahy mitoetra ao aminy ihany koa. Ny tena aretina aloha zany fetin'ny olona eto amiko zany hatramin'izay dia ireo aretina zany azo avy amin'ny sotasotan'olombelona amin'ny fiainana ankapobeny. Zany hoe ny aretina toy ny vorika sy ny mosavy zany fanalana zavatra ratsy amin'ny ambatatenan'ny olombelona, dia ireo zany ny aretina tena miverimberina eto. Fa misy ihany koa zany ireo vehivavy mitady zaza, eo ihany koa ireo ataontsika hoe fahasaponana hatrany kibon-dreniny, ohatran'ny hoe zaza tsy mandeha, tsy mety miteny, zavatra ohatran'ireny koa zany dia anisan'ny karakaraiko sy anapiako ny olona amin'ny alalan'ireto zava-maniry sy ravin-kazo reto. Dia ny zavatra rehetra karakaraina eto amiko ihany koa zany misy ireo manana tokantrano mikorontana, korotana ara-panambadiana, manana vady maditra, manana zanaka maditra. Ao koa zany ireo hitoerana zava-manakasina na hitoerana fanahy, zanahary moa zany no filazantsika malagasy azy dia afaka mikarakara ihany koa zany zay ary afaka mamoaka araka ny zavatra tokony ho izy sy izay fanahy mipetraka amin'ny tsirairay avy zany. Le aretina ara-panahy zany ny zavatra tena karakaraiko. Fa ny aretina moa zany izay mila mpitsabo na hoe mila fandidinana mankany amin'ny dokotera, dia tsy maintsy atoro zany le olona hoe rehefa tsy vorika le aretina mahazo anazy, rehefa tsy zavatra tokony ho atao amin'ny zava-maniry zany fa resaka mila fitsaboana hafa hoe mila manao analizy izy na mankany amin'ny dokotera, dia tsy maintsy atoro anazy zany ny lalana izay tena hoe ahafahana matafavoaka an'izay zavatra izay. Raha tsy fitsara ny olombelona ankehitriny ny araka amin'ny fanazavany ka mitsara avy hatrany ny fomba sy ny finoana tsy mitovy amin'ny fanompony ho mpanombo sampy. Fanomezana ary zavaboarin'Andriamanitra natao ampiasaina hanasoavana avokoa no entin'ny mpitsabo toa azy miady amin'ny sompatra, ka tsy tokony hisy ny fisalasalana mifanantona raha mananolana. Amin'ny maha-malagasy moa zany dia mahamenatra tsika malagasy zany hoe mikirakira hazo, mikirakira tapakazo, mikirakira ravin-kazo, kanefa zany ireo zavatra ireo dia zavatra nomen'Andriamanitra andrenana ary ny heriny amin'ny mahazavaboary naturel anazy, ka ireo zany dia manana ny tsiambaratelony avy ireo zavatra rehetrarehetra kirakiraina ireo ka tsy tokony hamenatra. Eo amin'ny resaka finoana indray moa zany izay mivelatra be zany na finoana inona na finoana inona, satria izy ity moa zany fanampiana olona ary fikarakarana mpiarabelona ihany koa zany ny zavatra tena atao amin'reto zava-maniry reto. Madame Hery Fanahy zany tsy manao resaka politika, izay aloha zany zavatra tena tsy hidirako mihitsy. Mazava ho azy moa zany fa fikarakarana mpiarabelona dia fanasoavana olona zany sy fitsaboana ny zavatra tena atao eto amiko. Za zany tsy manome fanafody olona hoe andeha hangalatra na hoe dalo andeha androbana fiarovan-tena amin'ny zavatra ratsy, fa kosa zany fanampiana ny olona eo amin'ny sehatra ara-piainana zany mba hampivoatra ny fiainan'ny olona tsirairay. Fa ny resaka fanafody entina mangalatra sy mampisavy zany dia tsy manao an'izany zany ny tenako. Manana ny fitaovana manokana entina hitarafana ny olana menjady amin'ireo manantona azy ny tenany. Vokatra avy amin'izany no hijereny ny fanafana izay miseho amin'ny endrika maro ihany koa. Manana vahaolana ihany koa ny tenany ho an'ireo tsy mazoto ampiasa ravin-kazo na ireo vokatra materialy eo ampelantanany. Ny fanahy moa zany dia misy karazany maro be, ny zanahary koa zany dia misy karazany maro. Raha hoe hijery hoe ny eto Madagasikara zany tsika dia misy izao ireo asom-panahin'ireo mpanjaka. Raha mandeha mankany ivelany ihany koa zany tsika ry zareo indiana zany na ry zareo hindou dia manana an'ireo Andriamanitra na ireo zanahary miaraka aminy. Raha ny an'ny tenako manokana zany dia mivelatra be, izany hoe miara-miasa amin'ireo zanahary sy fanahy rehetra ireo zany ny ambatatenako, ary tsy manavaka saranga sy fiaviana na olona fahiny izy na olona teratany malagasy zany dia afaka mikirakira sy afaka mitsabo ary afaka manjifa avokoa ny fitsaboana sy ny fikarakarana zany izay atao eto amin'ny toerana misy anahy. Ny sarany sy ny asina izay eto amin'ny fitsaboana misy dia natao ho zakany sarababem-bahoaka zany. Zany hoe ny olona rehetra zany afaka manjifa fa tsy misy resaka fanavahana na hoe sarany manokana hoe ho an'ny olona toy izao sy toy izao fa mitovy daholo zany.
Tsara foana zany tsika zay maniry hikarakara tena sy hitsabo na manana olana na mila fikarakarana amin'ny resaka lafiny ara-panahy zany maka fotoana na maka rendez-vous mialoha amiko zany mba ahafahanareo mihoana mivantana amiko fijerevana amin'ny alalan'ny karatra zany ny zavatra ataoko fijerevana ihany koa amin'ny alalan'ny fitaratra. Misy ireo fanafody fitsaboana moa zany araka ny efa voalaza teo aloha teo ny ravikazo sy ny tavakazo. Ao koa zany ny fampiasana ranomanitra, fisintomana, fandrohitana, fanamboarana vitana sy ny chance maha olombelona zany arakaraky ny zavatra filan'ny olona tsirairay avy. Misy ihany koa zany ireo ranomanitra fiarovam-batana, fiarovana ny toerana toy ny tsena, ny fiara, ny tokantrano. De ao ihany koa zany ny loharano fampandroko olona, zany hoe misy zany ireo olona zay tsy afaka hoe entina mandeha mivoaka hoe tsy manana fotoana hoe maka risy maka atsy zany de afaka manadio sy mampandro eto amin'ny toerana misy anahy koa zany za. Zavatra tiako misy ihany koa zany ireo fitsaboana hoe tsy te hampiasa tapakazo le olona, tsy te hampiasa zavamaniry, tsy te hampiasa loharano ihany koa izy fa mety hoe matahotra ny olona manodidina anazy na miafina de atao amin'ny mahadamérifa anazy zany tsy voatery hoe tsy maintsy hampiasa an'izay izy fa misy ihany koa zany ny fitsaboana amin'ny alalana resaka hoe méditation na vavaka. De zay zany no zavatra atao amin'ireny olona ireny. Misy ihany koa zany ny olona izay tonga mijery aty amiko fa tsy voatery hoe manana olana izy fa mba te hanontany ny zavatra manitikitika anazy amin'ny fiainana fotsiny izy zany de tonga mamantatra sy manontany hoe manahoana sy manahoana ny momba anahako, momba ny fiainako, manahoana sy manahoana ny momba ny asako ny olona manodidina anahy, ny zanako sy ny vadiko sy ny sisa, fa tsy voatery hoe maka fanafody zany na hoe voatery mitsabo fa mijery sy mamantatra ny fiainany en général fotsiny.